De hotoizantsika raha ny fampalambavao anatiny sehatra arsoekarena sy ny hetsika manodidina izay ihany moa. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny hetsika Salon de l'habitat izay tanterahana etsy amin'ny Expo Forello Tanjombato. Mandritra ny efatr'andro moa no hisian'ny hetsika. Rotsirakotony iray ny eo amin'ny sarin'i mamy rasoanay fo. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny andiany fa efatra ambin'ny folo amin'ilay hetsika Salon de l'habitat. Ny tamin'ity andiany fa efatra ambin'ny folo ity moa dia niova tanteraka ny fikarakarana ny hetsika satria niova ny toerana nanaovana izany ary somary lehibe kokoa noho ny teo aloha izany toerana izany. Ny aloha izay mampiavaka azy tamin'ny fotoana dia resaka professionnalisme. Tamin'ity taona ity angamba efa ininareo izay dia misy décret momba ny norme de matériaux de construction resaka fenitr'azany. Io décret io dia tena indrasanay efa ela mihitsy satria na tsy misy an'izay dia mazava azy tena manaonao fony zany ireo entreprise de construction reto izay dia iny ny tena mampiavaka azy. Ary ao anatin'io salon io dia misy stand ray au bureau des normes de Madagascar voka ao daholona tsoratra rehetrarehetra momba zay fenitr'azay izay. Zay mampiavaka azy koa tamin'ny parapara tamin'ny taona dia ny anisan'ny nanjaranjara satria asa raha hitanareo fa io toerana io Forello Expo dia gezan'le teologie futura satria io ary totsika hoe tena foi de mitsy ohatrany hoe terrainna football zany anako. Raha ho an'ireo mpandray anjara ohatra dia afa-po tokoa izy ireo ny amin'ny fiovana ny entin'ny mpikarakara satria mivelatra kokoa ny entana izay aranty. Anisan'ny tsy misaraka amin'ny fikarakarana ny trano ohatra ny entana sy ny kojakoja izay ilaina ao anatiny. Zany vita eto izy fabrikena eto daholo ny meuble jaba rehetrarehetra dia matera premièrena zany afarany sy an'izay mivoarana eto daholo amin'ny osinanay zany manerosina ty eto dia les armes de l'exportation, c'est les hôtels, les restaurants en particulier. Il y a pourtant les armes par rapport à enfin, jamais la salle, c'est mon personnalisation. Donc, on nous recommande, c'est mon truc. On a la salle dans l'autre avec mensuration des tonnelles. Tsy vita ihany koa moa ny trano raha tsy misy ny tany izay hanorenana izany ka misy ny mpandray anjara amin'ny hetsika izay manampy ny mpanjifa amin'ny fividianana ny tany izay hanorenana ny trano. Matoa izay mandray anjara eto amin'ity Salon de l'habitat ity izany dia mazava loatra fa raha tsy misy ny tany tsy misy ny trano. Izay izany no mahatonga ny Madagasikara mira velona nosy manao mandray anjara ny Salon de l'habitat ity mampiseho toerana maromaro zany izay mba proposena ny client satria maro koa amin'ireo tsika client resaka immobilier zany no misafidy hoe tany aloha no vidiny dia avy eo izy vao mieritreritra hoe ahoana indray no anaovany ny resaka toerana resaka mpamanana trano dia izay zany no zavatra exposena eto. Nambaran'ireo tompona ndraiky mpanjakana izay isan'ny tsidika ny hetsika fa mametraka olana indrindra eto toerana ny trano itoerana amin'izao fotoana izao. Noho izany dia apetraka ny politika pirenena momba ny trano ary mandritry ny fisian'ny hetsika tahaka izao no anomboana ny famolavolana izany rafitra vaovao izany.